Ny port de Tana zany ataoko hoe premier port de l'île ary port international, tsy maintsy manaraka an'izay fepetra iraisam-pirenena zay na resaka sûreté izay misy exigence ao betsaka be. Sûreté portuaire zany dia mametraka fa le port zany mba hanarahany le fetra iraisam-pirenena zay dia mitaky fametrahana lamina efa voarindra ary ny teny iraisam-pirenena, ary zay zany no antony mahatonga anay hoe manarina le zavatra le valanandro aloha zany ary reny manarina an'izay zany zay teo mametraka an'le fandaminana ary mivoaka zay tsy mijanona ato anatiny any, mivoaka any ivelany, satria raha i sécuriser ny port ty zay de tsy maintsy manomboka avy any ivelany zany mandalina mihitsy aty anatiny. Resahana koa zany am'izao fotoana zao hoe ary miomana mantsika resaka terrorisme reo, tsy maintsy mametraka dispositif anti-terrorisme zany tsika, tsy maintsy iainantsika io aby de sambosaitsika io satria efa iainana zany ny zavatra io. Misy zany tsy miandry le zavatra tsaka vao manao zavatra, fa zao zany de efa misoroka ary misoroka zay misava.